ankafizin'ny mpianatra sy ny mpiasa ny sakafo varotan'ny Gista isan'andro. Efa mihoatra ny 5 taona zao no nanaovany an'ity asa ity. Ka nanomboka 78 zao nanomboka mivarotra taty Apaty. Ao polytechnique zao ohatran'izao. Mbola mpianatra mihitsy izy ny kiliako. Izy mbola lasa mpampianatra. Fa misy dokotera, misy professeur, misy ingénieur. Manomboka amin'ny 10 maraina zany ny miasa. Manomboka mangorona zany amin'ny 9 eo zay vita amin'ny préparation. Dia manomboka manendy indray zay manomboka amin'ny 9. Dia amin'ny 7 mahery miala ao an-trano manomboka hivoaka hivarotry. Eo amin'ilay mofo dipaina sy nem tena tiany mpianatra miaraka amin'ny saosy. Satria zany mba mahavokivoky ny tena tiavan'ny mpianatra ny. Ilay mity amin'ilay kely ity moa fa endrikendrika be ilay fianarana. Mankely hiverina ihany sady iny ihany ny ataony sady sakafo ny voatre zany. Na mpiasa na mpianatra tena misy efa zatra hoe amin'izao iny tonga dia efa tonga dia miandry. Katilesy dia samosa dia nem. Izay zany spécialité. Tena mampiavaka azy zany dia tsirony misy sardine, misy fromage. Izay ilay samosa. Dia ny katilesy koa ohatran'izay. Dia nem moa ilay mahazatra ny tonga dia fantatry ny mpiasa ty akato hoe amin'ny 12 manomboka tonga dia. Dia mijanona eto zany fa tonga dia ambay indray fa miala eto. Tena tsamizay tiana melomako amin'ny vady aman-drano. Tiana natafitako ny zanako zany.